Dia faly miarahaba antsika vahoaka malagasy tsy ankanavaka ny tenako ao anatin'izao resadresaka tsy mahaleo ny sampona izao. Resaka izay hiompana betsaka amin'ny sosialim-bahoaka. Eo ihany koa ny resaka herinaratra tahaka ny resaka angovo izay tamin'ny taona 2013 rehefa tonga ny fampielezan-kevitra ary tamin'izay aho no efa nanambara fa ao anatin'ny 3 volana monja dia ho foana ny delestazy. Ny faritra tsy manana herinaratra dia hahazo herinaratra. Tahaka ny tanàn-dehibe dia hitombo ny aratra azontsika ampiasaina. Ary tao anatin'izay ihany koa aho no efa nilaza fa ny fanatsarana ny fitaovana ampiasaina amin'ny andrin-jiro maro isan-karazany. Aty amin'ny 5 taona itondrako izay efa madiva hifarana dia misaina ny hirotsaka aho na dia mbola tsy nanambara izany tamin'ny fomba ofisialy aza dia milaza indray aminareo aho hoe tokony afaka 12 taona dia manome toky anareo aho fa ny taona 2030, 2030 dia azo tanterahana tsara ireny teniko tamin'ny fampielezan-kevitra taona 2013 izay. Ka hiresaka ao anatin'izay sosialim-bahoaka izay isika. Hiresaka ihany koa isika ny herinaratra ka dia manasa antsika rehetra ao anatin'ny dinidinika ifanaovantsika. Hazavako eto fa miasa mafy ho anao izay ao anatin'ny fitondrana amin'izao fotoana izao ary miresaka amintsika ihany koa fa efa nahena ny vola omena ny orinasa Jirama ary efa nezahana natotona tany amin'ny sosialim-bahoaka izany vola izany. Izay rehetra te hisolo na handimby izany orinasa Jirama izany na nakanaka toerana teo ho eo amin'izany dia efa nomentsika toerana izy ireny afaka manampy an'izany orinasa Jirama izany fa ny vola tokony ho azy ireo dia efa tsy nalefantsika tany fa nalefa tany amin'ny sosialim-bahoaka. Nisy ezaka betsaka vitantsika. Namboarintsika ny tetsy amin'ny farihan'Anosy. Ny farihan'Anosy izay resahako amintsika fa tena mahafinaritra rehefa voakarakara. Tao anatin'izany no ilazako amintsika fa nolokoako avy ireo vodihazo eny Anosy. Nolokoina mahafinaritra ny zaridaina eny Anosy. Vodihazo a! Sao dia hisy hieritreritra zavatra hafa eo indray. Ary manaraka an'izany ihany koa dia efa novoleko voninkazo mahafinaritra be. Nasiana seza vato hipetrapetrahana eny Anosy eny. Misy moa no milaza fa andoavana vola ny fidirana eo amin'io ranon'Anosy io ankehitriny. Ny antony anie dia satria raha toa tsika ka makeny dia tsy afaka amintsika ilay fomba e! Inona ny fomba tiako teneniko? Ao ny manao maloto eny amoron-drano. Zatra ny manao maloto any amoron-dranomasina na ny manao maloto any amoron'ny ranon'Itasy na ny manao maloto any amoron'ny ranon'i Ilaka dia eny amoron-dranoma eny amoron'ny ranon'Anosy no anaovana maloto. Za tsy mahateny azy ireny an, ary tsy vitako an ny manala azy ireny an ao anatin'izay toe-tsaina manao maloto izay an, fa ny azoko atao dia izao hoe, hatsaraiko io toerana io an, hakako vola an, dia rehefa mahazo vola izahay an, dia izay ihany aloha mandio ny malotonareo. Tsy afaka amintsika izany toe-tsaina izany. Ary na izay koa aza anie tamin'ilay fitokanana iny tsy afenina aminareo fa mbola nanao maloto teny e! Raha tsy mino an'izany nareo an, dia hoy izy aho hoe aa! Raha nisy naka camera dia asehoy. Efa miaina tanteraka ao anatin'ny fisandratana isika ankehitriny. Anisan'ny misandratra ao anatin'izany ny fiakaran'ny vidin-jiro. Nezahako natao tsikelikely izany fiakarana izany. Nezahako natao tsy dia ho hita izany fisandratana na fiakarana izany. Nefa dia nisy nahita ilay izy, misy mahatsikaritra ilay izy. Dia ianareo vahoaka ihany no mimenomenona. Henonay ireny fimenomenomanareo ireny. Nefa izay milaza aminareo fa io fiakarana io dia tsy mbola hijanona io tsy akory fa mandra-pahatonga ny taona 2030 dia hiakatra hatrany ny vidin-jiro. Za izay milaza aminareo fa haiko ny mitantana an'izany fiainana ara-tsosialin'ny mponina izany. Tena haiko ny mitantana an'izany. Ary ny fahaizana mitantana an'izany dia lazaiko aminareo fa porofo. Jereo ny filoha nitondra teo aloha fa tsy mbola nisy mihitsy nahavita nampidangana ny vidim-piainana tahaka an'ity fitondrako ity. Anisan'ny haiko ny manao copie-coller ary rehefa misy zavatra mitranga ka mety hakana ny fonareo vahoaka dia efa avy aho amin'ny fanaovana copie-coller. Miaiky an'izany ny Italiana, miaiky an'izany ny Afrikana Tatsimo, miaiky an'izany zareo Anglisy, sy ny sisa sy ny sisa. Hoe ianao aloha dia mahay manao copie-coller, indrindra amin'ny zavatra lazaina, tahaka ny kabary izay nataonao dia copie-coller tamin'ny anay, hoy izy ny frantsay, dia hoy izy aho hoe aa Sarkozy a! Tsy izaho anie no nanao an'ilay copie-coller tamin'iny e! Fa ilay olona nanolotra an'ilay izy, za niseho imasonareo fotsiny. Vao tsy ela akory izay dia nisy ny ataontsika hoe fisandratana lehibe. Misy amin'ireo olona atahorana tonga dia nataoko ny copie-coller. Za milaza aminareo fa tompon-daka ao anatin'izany. Ka raha resaka sosialim-bahoaka, haintsika ny mampiakatra an'io fa aza matahotra nareo. Vidin'ny fiainana sy ny tariny dia ezahantsika atao midangana hatrany hatrany. Rehefa tsy mino an'izany nareo madama dia mandehana miantsena, aza asaina miantsena intsony kala zaninona fa ndana indray mba ianao indray miantsena e! Dia ho hitanao, kala zaninona foana manko ny voadarika fa milaza ho mandainga, ianao mihitsy mandehana. Aza mankany amin'ny Shoprite, aza mankany amin'ny Leader Price sy ny tariny, ireo ataontsika hoe tsena be. Fa mandehana eny amin'ny tsenan'ny tantsaha eny fa na ny eny aza dia vitako miakatra. Mamaraparana ny dinidinika isika amin'izao fotoana izao dia hiresaka kely aho mahakasika ilay toetr'andro ratsy izay mikasa ny hiditra eto amintsika. Mila fiomanana. Tahaka ny fepetra izay efa nolazaiko hatramin'izay dia mila fiomanana isika. Ny rivodoza izay niodiody tany Lafrantsa ka saika niditra tato amintsika dia tsy tafiditra. Asa na fantatrareo fa nangina tanteraka ilay rivodoza Houcine Arfa. Za anefa milaza anareo fa ampanginiko tsikelikely io e! Misy ireo iraka alefako mampiely an'ireny vaovao ireny. Dia avy eo an, izaho ihany no mampagina azy. Za koa izao milaza aminareo fa nirahako nankany Ambilobe i Isolobe. Fantatrareo tsara ny zavatra nataony tany an. Ary za koa mamporisika anareo hoe mijereva ianareo vaovao. Ary ny vaovao jerevanareo an dia amin'ireo fahitalavitra nahatsangana ahy an sy nomena ahy licence afaka hanatanteraka an'izany na radio izany na télé na gazety. Za milaza anareo an'izany. Ireo ihany ny azonareo henoina sy azonareo jerena. Satria ireo no milaza ny faminaniana ho an'ny taona 2030. Raha mijery izao ianareo dia ilay mpitondra fivavahana maka tahaka ny lokonay mangamanga dia milaza izy fa fanambarana na apokalypsy fa isika kosa dia milaza hoe faminaniana, fisandratana, 2030 tapitra ny tsy mahaleo ny sampona, velomy isika rehetra rehetra ho amin'ny manaraka indray miresadresaka ato anatin'ny dinidinika. Mirary soa tompoko.